ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Valgaraba-tsika ravako malalatra ity talata fa 10 ny volana oktobra ity ny mofinaina volahatra antsika dia ny jaona toko fahasivy. Jaona toko fahasivy andiny fa 4 ka hatramin'ny fa 4 Jaona toko fahasivy andiny fa 4 ka hatramin'ny fa 4 amin'ny anaran'i Jesosy. Dia ny antso ilay jamba teo aloha indray izy karanao taminy hoe omeo voninahitra Andriamanitra. Izahay mahalala fa mpanoto izany lehilahy izany, fa izy namaly hoe tsy fantatro na mpanoto izy na tsia. Zavatra iray aloha ihany ny fantatro, jamba ao teo aloha fa mahiratra ao izao. Dia hoy izy taminy, inona no nataony taminao? Nahoana ange no nampahiratany masonao? Dia namaly izy hoe efa voalazako taminareo rahateo fa tsy miaino ianareo. Nahoana no te hiaindray ianareo? Moa te ho mpianana koa va ianareo? Dia nanevateva azy izy ka nanao hoe ialany mpianana fa izahay mpianatry Mosesy. Izahay mahalala fa Mosesy no nitenenan'Andriamanitra, fa ny amin'izany lehilahy izany dia tsy fantatra izay ny haviany. Raha lehilahy namaly azy hoe mba mahagaga tokoa lahy izany, fa tsy fantatrareo izay ny haviany, nefa nampahiratra ny masoko izy. Fantatsika fa Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota, fa izay mivavaka aminy sy manao ny sitrapony no henoiny. Hatraizay dia tsy mbola re, fa nisy nampahiratra ny mason'izay teraka jamba. Raha tsy avy amin'Andriamanitra izany lehilahy izany dia tsy mahefa na inona na inona izy. Ary namaly ireo ka nanao taminy hoe tena teraka tamin'ny ota ialahy, ka ialahy indray no mampianatra anay, dia noroahana izy. Ray masonao, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ny andininy fa 5 fa izy namaly, tsy fantatro na mpanota izy na tsia. Zavatra iray aloha ihany ny fantatro, jamba ao teo aloha fa mahiratra ao izao. Jamba ao teo aloha fa mahiratra ao izao. Teny nataon'ilay lehilahy jamba nosotranin'i Jesosy ity teny ity, fijoroana vavolombelona, jamba teo aloha fa mahiratra ao izao. Raha mitenitsika ato amin'izao hoe jamba, filazatsaraka an'izao izany dia milaza heviny ara-panahy izy io, tsy hoe jamba amin'ny lafiny ataontsika hoe klinika ihany hoe tsy mahita ilay olona, fa tena milaza heviny ara-panahy mihitsy. Manondro ny fariseo, Jaona eto raha miteny ity lehilahy ity manao hoe jamba ao taloha, izany hoe misy izany eo jamba, iza ilay jamba, ilay rangahy jamba. Fa izay rehetra tsy nino an' Jesosy tompo sy mpamonjy dia jamba tahaka ny fariseo. Izay rehetra nino kosa an' Jesosy ho tompo sy mpamonjy dia mahiratra izy. Izany hoe avy any amin'ny fahajambana mankany amin'ny fahiratana dia tokana ny lalana, finoana an' Jesosy. Finoana an' Jesosy ho tompo sy mpamonjy. Ny fariseo dia nanondro an' Jesosy ho mpanota eto rehefa nanasitrana ilay lehilahy jamba izy. Nanondro an' Jesosy ho mpanota satria Jesosy dia niasa tamin'ny sabata no andro nanasitrana an' Jesosy ity lehilahy jamba ity. Misy dikan'ilay hoe sabata. Ilay sabata dia milaza hoe fitsarana. Milaza fitsarana ilay sabata. Ary amin'ny vanim-potoanan'ny fitsarana no nanomezan'i Jesosy fitsarana ity lehilahy jamba ity, izay teraka jamba ity. Fangirifirina ny fiainan'ity lehilahy teraka jamba ity, niankina taman'olona, mangataka iantran'olona, fadiran'ovana, miala ivelany, miataka ivelan'ny fiarahamonina, lavitra ny fiarahamonina, izay ilay hoe jamba. Ary dia tao anatin'ny vanim-potoanan'ny sabata no nasitrana an'i Jesosy azy.
amin' Jesosy de izao lehibe lavitra noho ny fanajana ny andro, ny fanasitrana sy ny fanafahana ny olona tamin'ny eta mavesatra. Tsy zakany faritra eo mihitsy ny hoe Jesosy nanasitrana ity lehilahy ity tamin'ny andro sabata. Zay no teneniny tamin'ilay lehilahy manao hoe zay nge mpianatry Mosesy e. Toy ny te hilaza izy fa izy ireo dia manaja ny lalàna. Jesosy kosa de notondroiny hoe mpanota satria tsy manaja ny lalàna noho izy nanasitrana ilay lehilahy tamin'ny andro sabata. Hoy tsika hoe voalohany dia tena nanome sabata tena izy ity lehilahy ity, Jesosy tena nanome azy fitsarana. Eo amin'ity tantara ity ny tena asehon'i Jesosy fa ny fitsarana dia ny fahafahana ao anatin'ny aiziny. Ny tena fitsarana dia ny tena sabatana fitsarana dia afaka ao anatin'ny aizina, ao anatin'ny fahantrana, ao anatin'ny fiankinan-doha. Fitsarana, tena fitsarana. Dia hoy le lehilahy manao hoe jamba teo aloha, zany hoe tsy nahita na inona na inona, tsy nahafantatra na inona na inona, tsy nahay nanavaka na inona na inona, miankina taman'olona fa ankehitriny kosa mahiratra. Ny amin'ity volana oktobra ity moa tsika revaka manana de mahatsiaro manokana ny réforme ary matetika miresadresaka zany tsika isan'andro. Anankiray am'izay noetin'ny réforme ny fampianarana antsoina hoe solus Christus, zany hoe ao am' Jesosy Kristy rery ihany. Be de be reo ataontsika hoe foto-kevitra nijoroan'ny réforme, sola scriptura, sola gracia, sola fide, fa anankiray am'ireny antsoina hoe solus Christus, zany hoe Jesosy Kristy tompo rery ihany. Ao am' Jesosy rery ihany misy ny ahitana ny maso mahiratra, satria raha tsy ao am' Jesosy ny olona de zao manjary tahaka ny fariseo izy. Inona moa ny toetran'ny fariseo? Toetran'ny fariseo de zao ambany lalàna, ambany lalàna fa tsy ambany fahasoavana. Tsy mampaninona ny fariseo ny mahita olona jamba, tsy mampaninona ny fariseo ny mahita olona mijaly, tsy mampaninona ny fariseo ny mahita olona mangiry-firy, mahita olona mahantra miankin-doha. Aleo ny mahita an'izay zay mahita olona sitrana amin'ny andro sabata. Ary zay mahatonga an' Jesosy manao hoe mihatsara velantsika nareo, satria ny fivavahana de zao heverinareo fa hery mamatotra, hery manafaka ny fivavahana. Tsy lay endrika ivelany akory ny zava-dehibe, satria niezaka zahan'ny fariseo ny endrika ivelany. No io eny fa manaja an'izao, manaja ny lalàna, manaja ny didy folo, manaja ny fomba-pivavahana maro isan-karazany. De tsy zay anefa no ambaran'i Jesosy fivavahana, fa ny ambaran'i Jesosy fivavahana de zao fifandraisana amin'Andriamanitra. Fifandraisana amin'Andriamanitra aloha voalohany indrindra. Ary izay fifandraisana amin'Andriamanitra zao zay no mahatonga ny olona ho ambany fahasoavana ka afaka mahatanteraka izay zavatra tian'Andriamanitra mpanaovina azy. Ary ny zavatra mamaika an'Andriamanitra voalohany de zao fanasitranana, fahafahana, famonjena ny hafa, fitiavana ny hafa. Zay no mahamaika an'Andriamanitra. Ary dia izay nahatonga an'ity lehilahy ity manao hoe jamba teo aloha, mahiratra zao. Mahafantatra ny tena dikany antsoina hoe fivavahana. Mahafantatra ny tena dikany atao hoe fiainana. Andriamanitra tsy tonga teto am'izao tontolo zao naniraka an' Jesosy hanamelika izao tontolo zao, hitsara izao tontolo zao, fa mba hamonjy izao tontolo zao. Mamaika ny fariseo de ny hitsara, ny hanamelika, ary ny hitsikera mihitsy ara ny fihetsika Jesosy manoloana ny fanehoam-pitiavany izay nataony tamin'ity lehilahy teraka jamba ity. Zavatra roa lehibe ara no asehon'izao mofinaina izao. Ny voalohany dia fiainana miivo am' Jesosy, hotsika hoe solus Christus, fiainana miivo am' Jesosy. Ny fiainana ivo am' Jesosy de zao fiainam-pahagagana isan'andro. Rehefa ao am' Jesosy ny olona de mahiratra ka mahita ny fitiavan'Andriamanitra, mahita ny fahalemem-panahin'Andriamanitra, mahita ny fahatsaran'Andriamanitra sy ny fifalian'Andriamanitra. Ary dia izay no nitsapany'ity lehilahy ity raha tsy tao am' Jesosy izy. Ny havako am'izao herinandro vao manomboka izao de zava-dehibe ny anantsika ny fahalemem-panahin'i Jesosy. Toe-tsaina sy safidy mihitsy ny hoe fiainana miaraka am' Jesosy ka mahatonga anao manana fahalemem-panahy sy fitiavana. Ny fariseo de tsy nanana an'izay.
ny fahasoa de mahamaika azy de zao ny tenany, ny fombany, ny voninahiny, zay ny nahamaika azy. Ary dia eo Jesoa tia ametraka atsika hoe ny fiainana miaraka amin' Jesoa, ny fiainana miivo am' Jesoa, ny fiainana miaraka am' Jesoa de zao fiainana mahatonga fifaliana, fiainana mahatonga fahazavan-tsaina ka mahafantatra hoe ity ny tsara, ity ato ny tokony izorana. Raha afaka manala ity mofinahy ity tsika to de voalohany mampahafantatra atsika ny fahatsaran'ny fiainana miaraka am' Jesoa, ny fahatsaran'ny fiainana miaraka amin'Andriamanitra. Rehefa miaraka amin'Andriamanitra ny olona de afaka am'le fiankinan-doha, afaka amin'ny fiankinan-doha an'izao tontolo zao, manana fahazavan-tsaina, manana toe-po sy toe-panahy vaovao. Fa ny faharoa lehibe zay asehon'ity mofinaina ty de zao ny fitandremantsika mpino manoloana izao tontolo zao. Betsaka ny karazam-pivavahana ety ambany masoandro fa ny hamantarana ny hazo de ny voany ihany. Ny fivavahana kristianina de fivavahana zay miteraka fitiava-namana, miteraka fitiavana ny hafa, miteraka fiantrana ny hafa. Ny fivavahana kristianina dia fivavahan'ny fitiavana ka mahatonga anao faly eo anatrehan'ny fahombiazan'ny hafa. Ny fahasoa de ratsorina de ory hava-manana. Ory hava-manana, inona ny ory hava-manana? Tsy faly mihitsy izy nahita ilay lehilahy sitrana, tsy nahafaly azy, tsy lay lehilahy sitrana no nahafaly azy fa izao ny fijerena, ny fitsikerana lay antony nahasitrana lay lehilahy. Ary dia ny mpanompon'Andriamanitra raha afaka manala de zao manana fijery miabo na pozitif eo amin'ny fiainan'ny hafa, faly amin'ny fahombiazan'ny hafa, faly amin'ny fahiratan'ny hafa, faly amin'ny fisokafan'ny ny mason'ny hafa, faly amin'ny ataontsika hoe ny fitahiana mahazo ny hafa, faly amin'ny famirapirata amin'ny fiainan'ny hafa, fa tsy mijery indray hoe inona moa zany no tsy mety amin'ny fiainan'ny hafa ka ahafahako manao zay anaisitra ny fifaliana any anatiny. Ary dia eto de tian'ny tompo isika raha afaka malala ahatsiaro fa zava-dehibe ny fiarahana amin'ny fiainan'ny hafa. Izao tontolo zao de mitsika atao hoe manana karazam-pivavahana be eto ambany masoandro, be de be ny karazam-pivavahana eto. Fa izao ny fivavahana ao amin'ny tompo, ny fivavahana kristianina de fivavahan'ny fitiava-namana, fivavahan'ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Ary eo ny havahany, tsy fivavahana mitodika amin'ny tena, fivavahana mitodika amin'ny hafa, tsy fivavahana mampitodika amin'ny tena, mampitodika amin'ny sitrapon'olombelona, fa fivavahana mampitodika anao amin'ny fahombiazan'ny hafa, amin'ny fifalian'ny hafa, indrindra mitaona ny hafa hijery ny voninahitr'Andriamanitra. Zava-dehibe rehavako zany afatry ny jauna toko fahasivy zany, na hoe be de be nge ny zavatra ataon'Andriamanitra, betsaka nge nataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainan'ny hafa, fandrandray tsy hitatsika, betsaka ny fahagagana ataon'Andriamanitra fa tsy hita an'izao tontolo zao. Satria nahoana? Satria jamba ny masony, jamba amin'ny lafiny hoe satria ny tenany no hitany, satria ny fombany no hitany, fa tsy manana maso misokatra izy hijery hoe ay Andriamanitra mahay zava-mahagaga, ary Andriamanitra miasa misahirana amin'ny hafa. Ambony lavitra amin'Andriamanitra ny ain'ny olona, ny fahafahan'ny olona, ambony lavitra amin'Andriamanitra ny fanafahana ny hafa manoloana ny lalàn'olombelona. Any amin'ny filazantsara sinoptika de ndray maky Jesoa efa nanazava manao hoe tsy ny sabata nge no tompon'ny olona fa ny olona ny tompon'ny sabata, na ny marimarina kokoa tsy ny sabata tsy ny olona natao an'ny sabata fa ny sabata natao an'ny olona, zany hoe eo amin'ny fiainan'ny olona no ahitana ny hevitry ny sabata. Ao anaty nataon'Andriamanitra ho an'ny olona ny sabata, fa tsy ny olona tsy manompo sabata.
fa ny sabata ny manompo ny olona, zany hoe ny zava-dehibe dia ilay fitsaharana. Ny zava-dehibe dia natao ilay sabata mba hananany olona fiadanana, hananany olona fahatoniana, hananany olona fiatoana amin'ilay hazakazaka mandritra ny andro maromaro. Noho izany dia ny sabata dia tena nataon'Andriamanitra ho fiatoana, ary ao anatin'izany fiatoana izany dia famirapiratana sy ny fifaliana ao ambadika. Dia izay mahatonga an'i Jesoa eto manazava azavainy Jaona eto fa nanao zany nanasitrana tamin'ny andro sabata. Tsy hoe fananiany Jesoa andikana lalàna sanatria Jesoa tsy zany. Jesoa tonga hanatanteraka lalàna fa te hanazava amin'ilay communauté joanika, zany hoe te hanazava amin'ny mpianatry Jaona, te hanazava amin'ireo mpamaky ny filazantsarany Jaona fa zava-dehibe amin'Andriamanitra ny ain'ny olona, zava-dehibe amin'Andriamanitra ny fahafahantsika. Tian'Andriamanitra ny olona na inona zavatra ataontsika hoe manakona ny fiainan'ny olona dia tian'Andriamanitra ho esoriny ireny mba hahitan'ny olona an'Andriamanitra sy ny fahasoavan'Andriamanitra. Amin'izao herinandro ny afaka malala fa manomboka dia izao, ao amin'Andriamanitra ihany no ahitantsika fahazavan-tsaina, fifaliana, ao amin'Andriamanitra ao amin'i Jesoa dia meteza handray azy, meteza hankina ny fiainana aminy, ary dia meteza hanana fo tia namana, hanana fo tia famirapiratany hafa. Vavaka isika. Tompo misoranao zay noho ny fitiavanao sy ny famindramponao. Soranao fa omenao fahazavan-tsaina ka mahafantatra ny fahatsaranao Andriamanitra, ary omenao fifaliana koa ka afaka miara-mifaly amin'ny fahombiazan'ny hafa, amin'ny fahasitranan'ny hafa, amin'ny fahafahan'ny hafa. Ianao Andriamanitra dia fitiavana, ary izay mivavaka aminao, manompo anao amin'i Jesoa dia ampianarinao ho tianao sy ho tia namana ary ho tia mpiarabelona. Dia ampaherezo zahay Jesoa amin'ny fiainana isan'andro mba anao ty lehilahy teraka jamba ity, izay ino sy atoky ary ho faly amin'ny fananana anao Jesoa eo amin'ny fiainana isan'andro. Ijoro vavolombelona fa ny fananana anao Andriamanitra dia fiadanana sy fifaliana ary fahiran-tsaina. Dia ampaherezo koa zay Jesoa amin'ny asana isan'andro, da io ny tontolo andronay io, da io ny fikasanay, ataovy ahitanay fifaliana sy fahazavan-tsaina, ataovy andro ahitanay ahatsapanay fitiavanamana, ahatsapanay ny fitiavanao, dia aoka anapaka ao am-pony mandrakariva ianao Jesoa. Amen.